avy hatrany antsika dia anomboka campaign tatonika deuxième position no ampiasainy a amin'ilay a intro zany, de ohatran'izao ly izy a tonalité sily izy, de etsika manomboka zany hoe eto amin'ny septième case a première corde, de eto amin'ny quatrième case a première corde ohatrao zany ly izy hoe zay tsy maharaka an'izay resaka pentatonika zay de afaka mijery an'le video nataoko omaly a. Lasa tsika mitoy a, ataoko miadana fotsiny ilay izy fa tsy hanazava be akony, zany hoe avy eto a eto amin'ny septième case, de avy eo quatrième a, sept a, de avy eo miverina quatre a, zany hoe de avy eo ndray a, zany hoe ohatrao zany ilay izy hoe de avy eo midina ambany a, zany hoe eto mamarana azy teo hoe ataotsika tsikelikely zany, manao amerone ianao antaran'ny quatrième case sy ny sixième case a ao amin'ny quatrième corde, de mitsatoka eto amin'ny troisième corde eto amin'ny quatrième case ilay izy, atambatsika zany izy rehetrarehetra. Faly eto ao, atambatsika izy rehetra zany avy eo, ohatr'izay zany le amin'ny intro an'ilay izy, de mila ataonao aingakaingana tsara ilay izy a hoe de somary mbola aingana kokoa noho izay ataoko zay ilay izy. Zay zany ny ao amin'ny intro, de any amin'ny interlude any a misy solo a tahaka an'izao. Lasarytsika eo amin'ny deuxième position na diatonika raha tonalité sy le izy a ohatrany eo amin'ny hiry izy zany, de atsika mankana azy. Zay zany le amin'le solo a hoe tsy toronko tsirairay ngamba ny anarany reny fa mba anjarantsika ndray mijery azy ao ary zay le lalana voaloha, de vita zay a de miverinety antsika manomboka eto amin'ny quatrième case quatrième corde ilay izy hoe, de mba tsy asahirana antsika le tonga de misaoty aty ambany aty, de ovaintsika ny dohate hoe am'izay a ity indexe ity any de efa mahatratra anazy eny hoe averiko a ao hoe tata ty zao anatin'ny troisième position amin'ny diatonika ley de zay na tonga aniny de avy eo a miverina manao ohatra ny pentaty ihany hoe tatata eo a, de avy eo a de sitomina mankany ilay izy, tsy voatery hoe ohatr'izay position ampiasaiko zay fa afaka ataonao amin'ny position hafa fa zay ny hitako hoe mora indrindra amin'ilay izy, de zay ny antony ny nazavako anazy teo fa afaka entinao any amin'ny troisième position na diatonika sy pentatonika ilay izy na entinao any amin'ny première koa tsy olana fa deuxième ny hitako hoe moramora amin'ilay izy zany mba ahafahako mora manazava anazy tsotsotra eto amin'ny page eto. Lasarytsika eto zao tsika zay le farany teo, de vita zay a de eto amin'ny troisième position amin'ny campain tatonika tsika hoe raha omaly tsika natadidy tsara ohatr'izao le indesina meko teto hoe de teo tsika nakany tira anakiray ty de troisième position na diatonika ndray zao
Aua. Raha ohatra ny mbola sahira anao manenjika an'ilay vitesse dia naritsara aloha midy atory 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 de ohatra amin'izay anao mahazo rapidité tsara de tonga de mitoy ato e ato ndray zany zao tsika ny toeny e de ohatra ihany averiko miadana be de ohatra ihany a vita zay a de mivadika aty amin'ny sisiny indrindra aty ndray tsika aty amin'ny cinquième position ana si aty amin'ny cinquième position ana si cinquième position le ao anatin'iny zany izy ny angalantsika azy hoe manomboka eto amin'ny treizième case quatrième corde zany no angalantsika azy hoe ingeo tsara le corde rehefa manainga corde de tanana anakitelo manainga anazy na anakiroa fa raha anakiray any sarotsarotra indraindray lasa tsika de mitoy tsika ata e de aty ambany ndray zao aty amin'ny première corde aty de mbola amin'ny première corde any fa ry amin'ny seizième case ary de mamarana zany eto amin'ny dix-neuvième case eto de lasa amin'izay arytsika ataotsika izy rehetrarehetra fa ataotsika miadana kely a hoe de ato amin'izay zao tsika de ohatra n'le amiverina amin'ny intro iny vita zay a de ato ndray zao de eo ihany de mbola misy fanoteliny de misautery amin'ny cinquième position amin'izay tsika kasitraka atsika rehetrarehetra ny haino hatramin'ny farany a sy nanaraka izao video zao hatramin'ny farany a raha manana fanontaniana anao de mba alefaso a ao amin'ny commentaire fa azalefany amin'ny mp ny fanontaniana mikasika ny zavatra nampianariko tamin'ity video ity reo atsika rehetrarehetra ihany koa zay lina amin'ny coro a de afaka mifampiresaka aminay tsara any amin'ny mp any a ny coro ny lina moa mbola mitoy foana ny fandraisana mpianatra ka efa fotoana hidiranao amin'izay zao a ra mihina fa nandray zavatra ianao tamin'ity androany itya de mirary soa atsika rehetrarehetra samio tain'andriamanitra samy mitombo fahasalamana daholy.